Fa manoloana izay zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao sy mikasika ny raharaha momba ny fifidianana kosa dia nanambara ny jeneraly Ravelonarivo Jean izay ao anatin'ny atokom-bahoaka malagasy na ny ABA fa tokony tombotsoan'ny firenena malagasy hatrany no katsahana ary ny tetiandrom-pifidianana izay atao eo dia tokony ekena avokoa. Nivoaka tamin'ny fahanginany ny Prime Ministre teo aloha ny Général Ravelonarivo Jean. Nisy eo tamin'ny mpanao gazety ary nanao fanambarana ny tenany manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Mikasika ny fotoana anaovana ny fifidianana izay mampizarazara ny hevitry ny mpanao politika amin'izao fotoana izao. Ao no mitaky ny tokony andehanana amin'ny fifidianana mialohan'ny fotoana ary ny amoahana ny datim-pifidianana. Eo ihany koa ny milaza fa ny fanarenana ifotony sy ny fampihavanana aloha ny tokony risoana mialohan'ny fifidianana. Ho an'ny Général Ravelonarivo Jean izay ao anatin'ny atokom-bahoaka malagasy na ny ABA dia nilaza ny tenany fa tokony ny tombotsoa ambonin'ny firenena trano no katsainy ary ninona tetiandrom-pifidianana misy dia ekena avokoa. Ty firenentsika ty zany firenena itambarana. Matoa nanao an'le déclaration zany androany dia mampiseho aminareo amin'ny vahoaka malagasy fa misy ny fahavononana na ho atao afaka 3 volana na 2 volana na atao antona zahay zany tsy mitady gidragidra fa ny anay zany ny tombotsoan'ny vahoaka ny tokony tadiavina ankehitriny ary ny aplamina any Madagasikara mba isiany fampandrosoana marina afahantsika miala amin'izao krizy lalandava izao ka dia nanao an'izay aho fanambarana ty androany mba tsy atao hoe niperaperaka hitanareo fa hatramin'izay fotoana zay ny alako teo amin'ny gouvernemanta tsy mbola nahitana ianareo ny teny indray mandeha na nanakiana indray mandeha fa ny anahy dia mandeha amin'ny lalana mahitsy sy mazava lalandava amin'ny fiainako ary amin'ny fomba fitantanako dia mino aho fa mahatsapa tena daholo ny tsirairay na ao anatin'ny fitondrana na ivelan'ny fitondrana fa ny tombotsoan'ny malagasy ny tokony katsahana voalohany amin'ity tanindrazantsika ity. Nilaza ny Général Ravelonarivo Jean fa tafiditra anaty olana lalina ny firenena ary nasindrisindrim-peo manokana ny momba ny tsy fandriam-pahalemana sy ny kolikoly izay mahazo vahana eto amintsika. Avadio kely ny archivenareo fa tamin'izaho niditra teo amin'ny fitondrana fa 970 ny toerana nisy antsika tamin'ny ady amin'ny kolikoly. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana aho niala teo fa 220 ny toerana nisy any Madagasikara. Ary rehefa niala tanteraka aho fa 490 na 720 eo amin'ny firenena 470 misy any Madagasikara amin'izao. Tsy mbola azo tsapahitana ve zay zavatra zay? Tsy tohizako. Ny insécurité mbola azoko lazaina koa tamin'ireny fotoana reny tsy nisy kidnapping teto Madagasikara tamin'ny andro nitondrako tao. Ny Général Ravelonarivo Jean dia nanambara fa ilaina ny fanovana eto amin'ny firenena ary andray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy ny mpitarika ny Antoka BA.